ianao mpiasa tary indray no lasa miteraka tamin'ny patron dingina indray le mpiasa hoe fa na zao ny tanàna attention fa tsy ianao zay tsy miteraka io no tompon'ny tanàna eto manana toetsaina ohatran'izany le vehivavy amin'ny maha olona anazy zany fa tsy malala hoe ny mamomba nyity vehivavy ity ne ka Jehova zany dia rehefa tonga zay gidragidra zay tao amin'ny tokantrano dia la mazava ho azy fa tsy nisaraka ny mpivady tao amin'ny tokantrano fa izay niaran'ny atso zay dia mafy taminy satria natonga azy taraina tamin'Andriamanitra dia rehefa taraina tamin'Andriamanitra ty ana ity dia nandeha tany am-piangonana any amin'ny tempoly ary tao izy nivavaka tamin'Andriamanitra sady nitomany. Samuela 1:1 ary ana dia nalahelo fanahy indrindra ka nivavaka tamin'i Jehova izy sady nitomany dia nitomany ary nivoaty izy ka nanao hoe Jehova tompo maro hoe raha mba hitsinjo tokony alahelo ny ankizy vavinao ianao ka hatsiaro ahy ary tsy hanadino ny ankizy vavinao fa nomea zazalahy dia omeko an'i Jehova kosa izy amin'ny andro rehetra ianany ka tsy ho kasekarizany lohany. Nivavaka sady nitomany ity vehivavy ity tsaran'izany rehefa tena azo pahoriana ny fiangonana anankiray ka mivavaka amin'ny ranomaso mitomany ka manao voady hoe raha vahanao Andriamanitra ity problemako ity sady mivavaka amin'ny fonao amin'ny ranomaso ianao dia zava-magaga zay tsy takatry ny sainao. Amen. Izay ny fanontaniana mipetraka hoe mba fahimpiry ianao nivavaka no nitomany sa ozy izy ianao hoe za aloha dia mbola tsy nitomany zany mihitsy hatramin'izay nivavahako tsy hitako izay tokony hitomaniko. Mazava ho azy ko raha tsisy tokony hitomaninao moa inona no hitomaninao fa misy indray ny sasany na dia tsisy tokony hitomaniana dia mitomany mamy fahatany eo fotsiny isaky ny mivavaka satria fa zatra ny tomany. Misy olona zany isaky ny mivavaka izy na maraina atoandro hariva dia tsy maintsy mitomany foana izy dia na dia mivahinany amin'ny olona ry izy dia mitomany izy dia gaga le olona ray trano hoe inona ry mampitomany ity olona ity satria nazy efa hoe satra miala amin'ny mahazatra zatra ny lalan-dririnina ka dia manao inona foana zany manao itsin-dalana fa ity ana ity tsy hoe korone isaky mivavaka izy dia mitomany fa mba misy antony manokanao zany ary nisy fahoriana ny ainany tao amin'ny tokantrano zay nampitomany azy hoe za tsy miteraka aty dia zany nataonyity rahavavoka atao amin'ny tokantranoko ity satria izay mihitsy nylazan'ny baiboly azy ato lasa pirafy izy mirahavavy ireo. Samuela 1:5 ny 5 sy ny 9 vakisika minoko 4 izy tsy maninona ary tamin'ny andro namonoa ny Elikana zavatra tao fanatitra dia samy nomeny anjara iray avy penina vadiny sy ny zanany lahy ary ny zanany vavy rehetra fa ana kosa nomeny anjara roa satria izy no tiany nefa nataon'i Jehova momba ary ny rafiny dia nanorosory azy mba hampalelo azy mafy no nanaovan'i Jehova azy momba. Rafiny ozy dia nanorosory azy nampalelo azy no nanaovan'i Jehova azy momba fa rehefa zany antony zany nitomany izy nivavaka tamin'io ka nanao voady hoe raha mba omenao taranaka omeko anao ty zanako ty dia nivavaka tao amin'ny tempoly amin'izay izy tsy niteny izy fa nomolony mihetsiketsika dia ozy izy Eli izay mpisorona tamin'ny fiangonana zao ina indray ty vehivavy mamo atao am-piangonana ity izy zany mivavaka tapana dia nomolony nihetsika zany zao lesona tsarako misy antony izay vavahanao manokana tsy mila hoe tsy maintsy mamoaka feo mitabataba ianao fa anao sy Andriamanitra ihany hoe midira amin'ny efitranonao mangingina ianao ozy izy dia miresaha amin'ny Jehova ao fa hiainao anao Jehova fa eo anatrehan'ny olona ianao zany tsy dia voatery tsy maintsy hitabataba be. Nisy nifampiresaka tamiko misy mirahavavy miara-miasa zany zareo miara-miasa manao aferafera reny zany amin'izay varotra atao sy ny rehetrarehetra any dia miara-mivavaka zareo dia rehefa mivavaka zareo dia ozy le anankiray no mivavaka Andriamanitra ô misaotra anao miteny izy zany miteny mivoaka mihitsy le feony Andriamanitra ô misaotra anao fa dia mbola afaka miantsona anarana anao fa
mangataka andriamanitra mba sory amina ty laingalainga ataoko isaky sanandro ty fa dia lainga foana neny ataoko amin'ity asa mandraraha ty dia mihainao le mpiara-miasa aminy hoe ary ty izany mety tena mifikafika aminahy mihitsy amin'ilay afera atao ato raha izany izany hoe mety misy tombaritra zany ohatra ataontsika hoe 100 000 dia 50 000 ny tenen'le anankiray dia misy tombaritra 2 millions dia mety 1 million ny teneniny ohatran'izany na misy tombaritra 5 millions dia 1 million ihany mody teneniny fa kamony ihany daholo ny rehetrarehetra dia miara-mivava koa izy zany dia ozy izy anankiray mahasory amin'ity laingako mivarovarotra ty sy anina ty andriamanitra fa grave be ny izy ty fa dia very amin'ity fa ny ivelany mpandainga sisisy dia tonga saina le anankiray mieno salamety nareo mivady ve zao dia miaraka mivavaka ao dia andriamanitra ao dia mamindrafo amiko fa nanitsakisaka ny vadiko aho omaly nefa le rangatsy nalalany zany akoriny gamy ianao dia tsy ady mitomany ianao zany dia lavo andriamanitra ao dia nanitsakitsaka ny vadiko Jean-Paul io aho marina moa fa dia mibaiboly ny anarany hoe John sy apôstôly Paul fa dia nanitsaka azy marina andriamanitra mino aho fa mamela ny heliko izy androany andriamanitra ao ka raha mamela ny heliko izy dia mivoady afa-tsy anao tsony gava le raha gava tsy mandoalika tsony fa fa mitsangana miandry anao vita vavaka sady miterika io fitao malaky ny vavaka fa ifanazavitsika androany zany hoe mba misy vavaka anao sy izy rery zany anao sy andriamanitra fa tsy sanatry mivavy ianao dia eto aloha eto koa anao sady hoe tena iaiky ny heliko eto anatreny fiangonana dia andray micro ianao dia eo ny vadinao dia eo ny rafivavy mivadinao dia eto andriamanitra moa ny rafivavy mivady koa dia eto ny vady koa fa dia nanitsakitsaka azy aho maloha olona ka dia mamindrafo aminay mba tonga dia ankety be na hoe afany vo dia angatahako ianao le rafivavy ny vady koa mba hitsangana eto sanatry vava hitsangana rokoa rehefa matovy vadinao za koa moa tompoko dia takalopatsa vidim-pinanana izy ty raha nanitsakitsaka ny vadiko za koa mba nanitsakitsaka azy koa ka dia angatahako anao rahalahy raha natà mba hitsangana fa hofaranana ny androany ny atsika efa niaiky ny vadiko dia mba hiaiky koa eto dia kakatraka anaty lapoaly io dia zay tsy mataty amin'izay maninona zay mipitika fa eto ihana rehefa nivavaka ny molony fotsiny no naninona ozy izy nietsika fa iely tsy nalalan'izay vavaka nataony taona inona ny vavaka nataony taona inona dia ozy izy ely hoe iny dia vehivavy mamilava ty mba tsaro ny divainao sy nitokanao dia ozy izy ihana hoe za tompoko tsy mamo afafantatra tsara fa vehivavy malahelo hafa za mangataka amin'andriamanitra za tsy mana-taranaka raha momeny taranaka dia anao voady fa omeko ny Jehovah ivadiko dia ozy izy ely bo andana ary ozy izy ho avy aminao zay angatahanao ho tonga aminao ne zay angatahanao Samuel voalohany toko voalohany 17 dia namaly ely ka nanao hoe mandehana somatsara ary omen'Andriamanitra ny Israely anao ne zay angatahanao taminy dia inona nataony ihana na dia teny marary aza ny meny ty mpisorona ty azy dia ny raisiny am-po zany teny zany teny marary zany za ve olona tsy mamo dia hoana nendrikendrenao hoe mamo za olona tsotovay ka hoana nendrikendrenao tsotovay zany hany mavoanareo mpitaritarika tony miampangapanga olona mitsy marina fotsiny fa rehefa nahazo tsodrano izy dia eny ary tonga aminao ane izay irinao zay angatahanao dia rehefa nody ty vehivavy ty satria lavitra ny fiangonana tahaka ny hoe ty Ambohimanga kely lavitra raha avy any Akadombazimba ny makaty indrindra moa avy any Akadom-bahoaka vao maika lavitra mihitsy ity fa raha mbola ny Akadolalam-potsy ary ianao mbola vao maika lavitra be mihitsy ety Ambohimanga kely dia nody amin'izay izy rehefa nody tany an-tranony izy dia izy ny baiboly dia nahalala azy ny vadiny tonga dia nahazo taranaka izy niteraka ary rehefa niteraka izy dia nisaotra an'Andriamanitra izy satria tanteraka taminy ny teniny Jehovah
Samuela voalohany toko feno amby roapolo, Samuela voalohany toko voalohany andininy enina amby roapolo, Samuela voalohany toko voalohany andininy enina amby roapolo. Ary hoy Ana, tompoko, raha velona koa ny hainao tompoko. Verina nakany am-piangonana zany Ana rehefa teraka izy. Nanatona ny Ely, dia zao no teneny, izaho ilay vehivavy nitsangana teto anilanao ka nivavaka tamin'i Jehovah ilay lazainao hoe mamitoka sy ny sotrotovay. Ny azoko ty zazalahy ty ny vavaho, dia nomeny Jehovah izay nangatahako taminy. Ko atolotra ho an'i Jehovah kosa izy, eny amin'ny andro rehetra iainany, dia voatolotra ho an'i Jehovah izy. Satria za efa nivoady tamin'i Jehovah hoe raha omeny Jehovah zanaka, dia atolotra ho azy ity zanako ity. Dia indreto mitondra n'ilay zanaka. Dia jerevo tsara ao amin'ny toko faharoa tsika Samuela voalohany toko faharoa andininy faharoapolo. Samuela voalohany toko faharoa andininy faharoapolo. Rehefa natolotra ho an'i Jehovah io zaza io, dia nomeny Jehovah zanaka hafa ankoatran'io ihany. Ary Ely nitsodrano an'i Elikana mivady ka nanao hoe omeny Jehovah zaza amin'ity vehivavy ty ane ianao solon'ilay voatolotra ho an'i Jehovah. Dia lasa nody izy mivady. Ary Jehovah namangy ny Ana ka dia nanananaka koa izy ary niteraka lahy 3 sy vavy 2. Ary Samuela zaza nitombo teo anatrehan'ny Jehovah. Zany hoe foy ny Hana zany le zaza araka ny voadiny nataony fa tsy ny fikiriny tao. Hoe marina fa nivoady ako sao dia tsy miteraka otsony adinina indray ny zaza eto nefa ty raha vavy ty ary mbola mamelively anay eto. Ka raha le fany ty dia tsy zaza indray za fa efa voadiny nataony. Hoy izy ny Baiboly, aza mivoadivoady raha tsy hanatanteraka ny voadinao. Fa rehefa mivoady amin'i Jehovah anao dia efa ao ninonao izy? Efa ao ny voadinao. Misy olona mandray zay toroteny zao nivoady tamin'i Jehovah, efa nomeny Jehovah ny zavatra nitadiaviny fa mbola tsy nanefa ny voadiny izy. Fa leo ny soratra masina tsy mivoady, toy izay nefa hivoady nefa tsy hanatanteraka ny voadinao amin'i Jehovah, fa mahita raharaha amin'izany. Ka ho anao izay mieny zao afatra zao, na atao am-piangonana, na atao tokantrano, naiza misy ianao eto amin'ity planeta Terra ity, zay nanao voady tamin'i Jehovah ka efa nivalian'i Jehovah nivavaka ao efa ho malaky zany. Amen. Fa raha ohatra ka tsy hanefa nivoady dia aza mivoady. Fa ity ny zanany mihitsy ny efa nivoadiny hoe homenan'i Jehovah, na dia efa mafy taminy aza ny nahazo azy tao, azo n'ilay zaza, fa tena vitany mihitsy zany nanolotra ny Samuel. Na rehefa tao am-piangonana hoe anao ny asan'Andriamanitra ny fanomponao tamin'izany. Dia inona ny zavatra nitranga? Nanao ny asa fanompona tao amin'ny tempoly io zaza io, ary natory tao anatin'ny tempoly mihitsy izy, ary nitoerana toriana azy dia ao anatin'ilay efitra faharoa izay misy ny fiaran'ny faneken'i Jehovah. Hoy zany mamelatra tsia dia asiany ondana kely, dia ao ilay zaza lahy kely no matory. Samuel zaza isan'ny alina no ao izy no matory. Fa andeha ho jerevantsika kely ny tantaran'ity Ely izay mpisorona mpitondra fiangonana tamin'izany, mpitsara n'Israely tamin'izany, ka nanolorana n'ity zaza ity izay avy tamin'ilay vehivavy momba. Inona ny zavatra nisy? Manana taranaka ity Ely ity, mananjanaka lahy koa izy. Fa ny vadiny dia tsy mba momba araka zavatra misy, fa ny zava-misy dia ity tena maditra ny zanaka ity mpisorona ity. Tena maditra mihitsy ilay zanany zany. Samuel voalohany toko faharoa andininy faharoa amby folo manomboka tsika. Lohateny eto hoe nanompony Samuel teo anatrehany Ely, ary ny ratsy nataony zanak'alahy Ely sy nampilazan'Andriamanitra ny loza hanjo azy. Ary ny zanak'alahy Ely dia tena ratsy fanahy, tsy nahalala an Jehovah. Inona ny zavatra nataony reto zanaky Ely izay lazainy Baiboly fa ratsy fanahy reto? Zanany lahy anankiroa zany. Dia toy izantsika mivaky teny, ary zao ny fanao ny mpisorona tamin'ny olona. Raha misy olona mamono zavatra tao fanatitra dia avy ny zatovo mpisorona nitondra fitrebika 3 rantsana teny an-tanany raha mbola nandroana ny hena. Dia natsindro natao anatin'ny fanendasana ny fitrebika, natao fanandroan-kena na ny vilany be, ka izay rehetra azo ny fitrebika tao dia nalain'ny mpisorona ho azy. Ary zany no fanaony tao silo tamin'ny Israely rehetra izay tonga tao. Raha tsy mbola nandorana ho fofona ny sabora dia avy ny zatovo mpisorona ka nanao tamin'ny lehilahy namono zavatra tao fanatitra hoe omeo hena tsasika ho an'ny mpisorona, fa tsy haka hena masaka aminao izy fa ny manta ihany.
raha misy olona nanao taminao hoe hodorana aloha ny sabora dia amin'izay vao alainao izay sitraky ny fonao dia nyvalihany hoe tsia fa omeo ankehitriny izao ihany fa raha jany dia alaiko akeriny ka dia lehibe indrindra ny heliko ireo zatovy ireo dia ao anatreny Jehovah satria halan'ny olona ny fanatitra ho an'i Jehovah. Izao ny sariny izany. Efa tonga zany le olona manao an'le sorona, maty le biby dia andrahoana le henan'le biby. Dia ny mpisorona zany manana an'le fitreboka anankitelo iny dia le hena masaka ao anatin'ny vilany zany no tsondromin'le mpisorona dia zay hena azo ao zany no alaina dia hoan'ny mpisorona dia mitetitetitraky ny olona tsiraray avy izy zany zay mahandro dia manindrona fotsiny izy zany dia azo ao avoaka dia manindrona izy dia zay azo ao avoaka iny no hoanina fa tsy maintsy andrahoana zany le izy dia zay azo ao no hoanina. Dia hoy izy reto zanakely reto ohatrany kely loatra le satria raha indraindray ray fotsiny voatsoboka amin'ilay vilany satria fitreboka telo tsinona le izy dia manatroboka zany dia ray ihany mivoaka avy eo dia na manatroboka azy ka indraindray roa indraindray mba mahazo telo ihany dia izy lahy ohatrany kely loatra ty saosy ty fa alora nga tonga dia efa le manta mihitsy ny tonga dia alaina dia amin'izay tsika mahazo ngeza be fa io mitrebitreboka io ohatrany mampitrembotrembony io fa aloha tonga dia ndeha manta no alaina dia avy amin'izay le zanakely reto zao tsy misy trebitreboka zany tsony zao mifandehany tantara fa zao tonga dia ndeha lena manta omenanay dia izy kalizy nge raha ny lalàna misy tsy maintsy andrahoana aloha tsisy resaka efa tsy zany tsony zao fa tonga dia ndeha le masaka le manta io omenanay dia aloha zay ny androny anay fa tsy trebitreboka nefa tsy hitakoriny zay azo amin'io ao dia tsy hitan'le olona zay natao fa sosotra le olona dia nefa ran'le olona zany na ny anao n'le fanatitra azy leo le olona tamin'le izy misy sary ngeza be azo alaina amin'izany amin'ny fiangonana. Inona ny hevitrin'izany? Ny hevitrin'izany dia izao: misy mpitondra fivavahana, mpitondra fiangonana, mety ho paster io, mety ho missionnaire io, mety ho evangeliste io, mety ho loholona io, manana an'izany toetsaina izany koa dia tia karama kely ty fotsiny ve ny anay treboka telo fotsiny fa zao aloha zay aka ny mantany aminareo mihitsy dia andianany any an-trano mihitsy le olona aza lefa masaka alefanareo ary fa le mbola aty iny no omeo anay zany hoe lefa folo-karena tonga dia omeo anay aty fa aza lefa aiza tsony zany aza lefa any amin'ny fiangonana any fa folo-karena io tonga dia indeha aloha ampiasaintsika ity fa aza lefa any amin'ny fohy be any fa rehefa tonga any io dia treboka telo fotsiny no miverina aty fa tonga dia omeo anay mata dia misy loolona taiza fiangonana lefa any amin'ny fiangonana tsirairay dia mitondra n'ilay fanatitra avy any dia tonga dia any manta avy any le izy rehefa atao ny contrôle rehefa avy ao vao tratra amin'izay hoe aiza ny fanatitra anareo taty dia tonga dia nohan'le olona manta le izy nohan'le pastera manta le izy tsy tonga any amin'ny toerana nisy azy ary ny raharaha azy dia mety ny zanak'ilay pastera mihitsy no maka an'le manta tadidinay tamin'izay mbola kely za tsy nonaran'le fiangonana zanaka pastera anankiray zay fiangonana sabatista io za fa nyrakitra ho mpiangonana satria mody any amin'ny pastera tsinona le fanatitra angalariny le zanany hoentiny mirevy miaraka aminay tamin'izany ny mofo gasy roa ny ariary tsika lehibe matadidy tadidinareo ny mofo gasy roa ariary mofo gasy roa ariary roa ny mofo gasy ariary ny roa fa tonga avy any izy mitondra tsy haiko vola efa 2020 sa 20 fa tonga dia mofo gasy fa zany hatrany amin'ny tendanay io mila ivoaka mihitsy le mofo gasy dia faly ery zay satria hoe tena zanaka
pastera afaka mangalatra ny vola ny fiangonanao fa le ray aman-dreny le pastera tsy mahalala hoe le zanany aneno mangalatra an'io hoe zany ty sarisariny ity hoe tena misy zanaka satria raha ato amin'ny fiangonantsika raisina na pastera izy na missionnaire na evangelista izy na loolona izy na diakona izy na mpanisa vola izy zanaka ara-panahy daholo zany nisy ray niteraka zany araka lazay Paoly hoe na dia maro ray aza ianareo izy dia ray ihany niteraka anareo ao amin'ny tompo dia zaho izy ny apôstôly Paoly fa ireo zanakareo zany dia tena misy tena mangala tety mihitsy mangalatra la zany eto hoe fanatitra io resahana eto fanatitra aterina ka io zany ditran-janaka io ary tsy vitan'izany ihany niditran'reto zaza reto satria na ny olona izy dia nalaina ny anao fanatitra an'i Jehovah satria ka izy io voahodikodina fotsiny io fa tsy tonga any amin'izay tokony ho alehany ary rehefa tsy mitondra fanatitra an'i Jehovah indray le olona dia mahazo ozona amin'i Jehovah indray koa ankilany dia hitan'i Jehovah zany io toery-javatra io zany niditran'ity zanaky Eli ity fa mbola misy ditra hafahafa ataony reto koa Samuel voalohany toko 2:22 ary efa antitra indrindra Eli efa antitra zany ty rain'ity ary nanomasony ty rain'ity rehefa manomboka tsy nahita ary izy nandray izay rehetra nataony zanany lahy tamin'ny Israely rehetra sy ny nandriany tamin'ireo vehivavy izay nanompo teo am'varavaran'ny tranon'ilay fionana dia hoy izy taminy nahoana ianareo no manao zany zavatra izany fa reko amin'izao olona rehetra izao ny ratsy ataonareo tsy anaka fa tsy tsara ny tenyreko fa mampanota ny olona Jehovah ianareo raha misy olona manota amin'ny olona dia ny mpitsara no hitsara azy fa raha misy manota amin'ny Jehovah kosa izy no hifona ho azy nefa tsy niainy ny teny indray izy ireo satria sitraky Jehovah ny hafaty azy rehefa indray ty ditra be ty indray ao amin'ny tempoly amin'ny fiangonana dia misy satria mbola tanora reto tovolahy reto zany manao ny asa fanompoana amin'ny fiangonanao dia misy tovavy koa zany izay miasa ao amin'ny fiangonanao koa namboariny zalahy koa reto tovavy reto tao amin'ny fiangonana satria mifanerasera matetika eo foana ko fanerasera matetika eo raikitra koa ny fanamboarana dia le izy hitan'ny zanak'Israely rehetrarehetra hitany zanak'Israely le izy satria dia ao amin'le toerana fivavahana ao fiangonanao zany zareo no mifankalala dia rehefa niteneniny ray aman-dreniny izy iny ty fifankalalana ataonareo ty ozy izy Eli iny ny idiranao amin'izany rabainina tsisy idiranao mihitsy zany fa resaka olona tsy hainao any zany ianao nga mahitany zany tsisy ka mitaraina amiko daholo angeny zanak'Israely mizavatra ataonareo tsy fakaty zay ka io hafa firenena fa firenena inona ihany tsika ray firenena ihany tsika fa tsy kanefa izany zavatra zany efa Jehovah mihitsy no nampanao an'izany any reto mba hamonoana any reto zaza reto amin'ny ditrany sy ny adalany rehetrarehetra raha manota amin'ny olona nge dia misy mpitsara ozy izy dia afaka fitsarana fa amin'ny Jehovah dia ahoana zay tsy dia alalan'izany ozy izy ty zanaka ty zany hoe tena misy zanaka koa zany na ara-nofo na ara-panahy raisitsika amin'ny ara-nofo dia io le hoe fahalemena mahazo ny tsiraray avy fa ny zava-doza dia zao any amin'ny trano fivavahana mihitsy no anaovan'ny zareo azy zany le sarisariny hoe manao alim-bavaka dia any amin'ny alim-bavaka ny tanora tsy alim-bavaka ntsony nataon'ny tanora fa alim-pitiavana dia tsy voatazona mihitsy ny tanora raha any amin'ny balina any moa no manao alim-pitiavana kefa baly maske any fa izany le zavatra misy dia ina ny zavatra ny tranga ho aringany Jehovah rao zanany lahy io na zanak'le mpisorona ary io dia ho aringany io fa izy tsy tia lala mihitsy hoe zanaka mpisorona io dia manaraka an'izay koa
inona koa ny zavatra nitranga raha raisina kola izy eo amin'ny fiangonana sandry fiangonana koa dia miteraka tsika eto mbo manga kely efa misy zanam-piangonana nateraka tsika sa tsy nisy mbola tsy niteraka efa nisy dia ny fiangonana koa miteraka mananjanaka koa ny fiangonana dia ny fiangonana mafiangonana trano azy zany eo io fiangonana io fa i fiangonana io koa raha mampirafy koa miaraka amina vehivavy hafa any ina moa zany vehivavy hafa zany sady mivavaka io fiangonana zany efa manompo sampy izy sady mivavaka izy mbola mitahiry ody eo aminy eo sady mivavaka izy mbola manontany amin'ny maty any sy ny sisa miaraka amina vehivavy hafa any koa izy zany nefa mivavaka ao am-piangonana ao inona ny zavatra niandry en'izany iary inona ny nahazo ny ely sy ny taranan'ireo zao no lazain'i Jehovah Samuel voalohany toko faharoatsika 9:20 nisy lehilahy n'Andriamanitra nakany amin'ny ely ka nanao taminy hoe zao no lazain'i Jehovah tsy efa niseho tokoa tamin'ny ankohonandrainao va raha mbola tany Egypta tao an-tranon'ny Farao izy eny no vidiko tamin'ny firenen'i Israely rehetra ho mpisoroko izy mba natitra fanatitra eo ambonin'ny altarako sy andorodidika azy manitra ary salotra efôda eo anatreko ary nomeko ho antarahana drainao ny fanatitra rehetra ataony zanak'Israely amin'ny afo nahoana no hitsahinareo ny fanatitra latsa-dra sy ny fanatitra hoanina zay aterina hoana izy reo fanatitra reo izy fa nga io aterina any an-danitra fa izy nanaterana an'io aiza eto tany ene nga io tonga any amin'ny Jehovah hitanao maso hoe dia iny niakana any amin'ny Jehovah dia laniny any le izy fa eto nanaterana azy hoao izy Jehovah arak'izay fomba fanao rehetrarehetra dia ilay nasaiko atao amin'ny fonenako ka ny zanakao no omena voninahitra mihoatra noho izaho mba hanatavy anareo amin'izay tsara indrindra amin'ny fanatitra rehetra aterin'ny Israely oloko ny zanakao ozy izy nomena voninahitra mihoatra noho izaho mba hanatavy anareo amin'izay tsara indrindra amin'ny fanatitra rehetra aterin'ny Israely oloko koa izao no lazain'i Jehovah Andriamanitra n'Israely hoe efa voalazako tokoa fa nitaranakao sy nitaranadраinao no andeha eo anatreko mandrakizay fa ankehitriny kosa hoy Jehovah sanatria ahy izany fa zay manome voninahitra no omeko voninahitra ary zay manamavo ahy no afa-baraka indro avy ny andro zay napahako ny sandrinao sy ny sandry ny taranadrainao ka tsisy lehilahy ho trarantitra amin'ny taranakao 7:30 ary zao no famantarana ho anao zay anjono zanakao roa lahy dia Hofnia sy Fineasa ho indray andro maty izy miralaha dia jerevo tsara zany sary zany no ny ditan'reto zaza ireto dia valy taminy le izy zanaka mpisorona valy taminy le ditra indray andro ho faty izy roa lahy reo ozy izy fa zao ny taranakao rehetra kozy izy mantsy ny ely dia tsisy ho lavandro iainana tsisy ho tatrantitra na iray aza vao dia maty amin'ny fatany rano daholo reo ary angatangataka resy aty reo dia jerevantsika tokoa nefa za mbola tanora manana namana zanaka pastera maromaro tokoa dia ireo tanora ireo zanaka pastera tena mifoka sigara tena misorotoka tena hatrany amina rongony azy tena fo andro zalahy mihitsy dia zay ahoana ary nefa ny zanaka pastera tokony ho endry zanaka vavina pastera zany ny akanjo anaovany fitafiny tsy mifanaraka amin'ny mazanaka pastera azy mihitsy fa le pastera tahaka ny ely io ihany ngambo tsy maten'ilay zanany tsoa satria le zaza efa lehibe koa le zaza za tsy nieritreritra pastera teoriana fa momperany ihany nieritreretiko hoe sao dia anao ohatra ny zanaka pastera reto koa ninona ny zanako ka ny za lasa mompera pastera ihany amin'ny farany dia za zany tsy gaga raha hoe mahita nareo fiangonana hoe io ny zanako manao an'izany koa fa zany io amin'ny baiboly io zany io be da be ny zanaka pastera koa zanaka loha olona koa satria mpisorona ny resahany eto fa io mihitsy mo atao na dia miteny aza ny ray aman-dreniny
teny ray aman-dreniny misy lolona azy taminao